Raha ny vaovao voaray farana dia noraisin'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fitsarana ny ray aman-dreny Kevin Yong ary nilazany eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana fa tsy maintsy ho hitany marina momba ity raharaha ity. Nanatanteraka fitsidihana ara-pomba fifanajana teo amin'ny lapan'ny antenimierandoholona ny ambassadorin'i La France miasa sy monina eto Madagasikara Andriamatoa Christophe Bouchard sy ny talemisana ny fifandraisana amin'ny Afrika Australe eo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny frantsay ao Paris Nadia Fanton ny herinandro lasa teo. Voraravoavy Cécile Coutorsan. Zava-dehibe sy vahindohan-draharaha ny antemerandoholona ny fifandraisana ara-diplomatika amin'izao ankatoky ny fisokafany sisintany Madagasikara izao izay ho ainga vao indray ho an'ny toekarena malagasy hoy ra zafimahefa herimanana filohan'ny antemerandoholona tao aorian'ny fisionana tamin'ny Christophe Bouchard ambassadorin'i La France eto Madagasikara. Navohitra ny andritry fionany ihany koa izy ny fanamafisana ny fifandraisana amin'ireo nosy manodidina toy ny La Réunion sy Comore ary Mayotte eo amin'ny sehatra maro lafo. Teo ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana any amin'ny faritra izay tsy maintsy jerena akaiky miaraka amin'ireo firenena any ivelany. Zava-dehibe no ndresahana androany satria hitatsika fa efa sokatra zao ny habakabaka afaka amin'ny mitondra izy zany a ny fareraserana ka misy ny fifandraisana eto anivo senat moa dia anisany atao vaindondra raha mihitsy any fifandraisana ara-diplomatika zany ny rôle diplomatika ny senat Madagasikara dia misy zany a ny fifandraisana rehefa mafisitsika amin'izao fotoana izao efa misy senateur anakitelo zao raisin-dreo a any amin'ny lapany senat any frantsa mandinika ny fomba fiara-miasa indrindra fa eo anivon'ny région zany dia mbola azotraretana koa ny mbola anamafisana an'izany a ato aby dia ny fifandraisana amin'ny région any La Réunion zao a ny misy ny président de région koa ny maire dia izy zany de malaza koa fa hoe vonona anamafy an'izany fifandraisantsika satria akaiky adiny raintsika nyvonoanareo ny fifandraisana misehatra maro amin'ny région de La Réunion na tia Comore koa zany a na tia Mayotte zany a zany rehetrarehetra zany nojerena dia nojerena any koa amin'ny lafika ankapobeany rehetrarehetra zany ny problema ny fandriam-pahalemana aty amin'ny région zay tsy mainty jeretsika akaiky miaraka amin'ireo namantsika zany a fa mety misy manontohana ny fandriam-pahalemana zany tsy dia Afrika ihany fa mety mipaka dia Madagasikara dia nidoniana daholo zany sehatra zany. Ny tena marina zany raha fitinina dia fanamafisana ny fifandraisana iray ara-diplomatika eo anivon'ny senat a Madagasikara zany a amina firenena namantsika zay mitovy manana fatantara lavabe araka amintsika manana kolontsaina itovizana amin'ny Madagasikara ary vonona ifametanana foana na dia resana hoe mandalo fahasarotana arytsika amin'izao fotoana izao. Noresany nandritry ny fionana ihany koa ny fiara-miasa efa notanterahana sy mbola ho tanterahana eo anivon'ireo vondrom-bahoaka paritra hitsinjaram-pahefana. Ny mpanabetsaka tamin'ny fifandraisam-piara-miasa eo amin'ny firenena Allemagne sy ny firenena Malagasy ny lahadinika tamin'ny fionana teo amin'ny filohan'ny antemerandoholona razafimahefa herimanana sy ny ambassadorin'ny Allemagne teo aloha sady chargé d'affaires ny République fédérale d'Allemagne Andriamatoa Günther Leo Overfeld. Fantatra tamin'io fa ho atsangana ny Allemagne amin'ny volana desambra na janoary 2026 ny parlementan'ny Bundestag ary ao amafisina ny fifandraisana amin'ny parlementa rotonta. Noresana ihany koa ny lafiny tontolo iainana izay tena arahi ny firenena Allemagne maso akaiky. Ity firenena ity moa dia naneho ny fahavononany hiaray asakaiky amin'ny Madagasikara amin'izay lafiny fitandrona ny tontolo iainana izay.